fala com a gazete. Moni mama nuka da mu ha ni ad na tota ni censure te tonti firene na tia dia mana na zaha briki net na tamzan ka zofto na dalova ni asa fala com a gazete indina linda ya na roupa no gazete mitsi ha uota ka ni vula vula ndala niu no zirena no nasiba tawanatini de mandalo fotoan-tsaratra tokoa ny mpanao gazety sy ny asa fanaova gazety eto amintsika kanefa moa manoloana izany koa tsy ny jery fotsiny ianareo na nanaiky lembenana fa manao ary mbola mitaky hatramin'izao a ny amoanana na hoe ifampidiniana am'izay tena hoe anatsarana ny asa fanaova gazety eto amin'ny firenena izay moa ny arahabananareo satria hita ireny fietseketsehana zay nataonareo reny tonga hatreny amin'ny lapany atenimiram-pirenena mba hitakina ny anafoarana an'izany volavola an-dalàna izany raha malala moa fa raha hoe ny asa fanaovan-gazety no resana de tsy afa-misaraka am'izay koa ny zony vahoaka alala ny tena marina alala ny tena hoe zava-misy mitrangy eto amin'ny firenena ka ny fanakatsakanana an'izany zany a dia azo lazaina ihany koa fa manohitohina ny zony vahoaka hahazo fampahalalam-baovao ahafantatra ny zava-mitranga sy ny zava-misy marina eto amin'ny firenena ka raha izany zo fototra izany ny voatohitohina dia ny atoko monima ny tenako dia miombokevitra tanteraka amin'ny mpanao gazety ary manameloka izany atao hoe ezaka atao anitsakitsahana ny zony mpanao gazety sy ny asa fanaovan-gazety na ilaina zay ntsika koa amin'le hoe le liberté de la presse droit du peuple à l'information zay voatohitohina tanteraka ao anatin'io code de la communication zay resahana am'izao fotoana izao mato mijoro ny vahoaka miaro ny zony ka ireny zavatra ireny a dia mendim-piderana ny vahoaka zay mijoro miaro ny zony fa raha ity code de la communication ity moa zany no resahana voaresaka betsaka koa tato ato le hoe tokony isy ny dialogue national tokony dialogue no privilegiena na atao lohalahahana zany amin'ny ady hevitra atao eto amin'ny firenena ka ho anay ho any toko monima ny liberté de la presse dia mitondra na manamora na isany endrika isehony zany dialogue eto amin'ny firenena zany a satria io tokoa no hitarafana ny loharanom-baovao samihafa anehon'ny olona ny heviny amin'izay raharaha zay mitranga eto amin'ny firenena ka moa ve zany ny io code de la communication zay manembatsembana ny liberté de la presse na ny droit du peuple à l'information io a mitondra makany am'izany dialogue zany fa raha izahay aloha de mahita fa hoe misy finiavana tsy te hanao dialogue zany eto amin'ny firenena ka avy aiza zany a no manakatsakana ny fisiny zany dialogue zany eto amin'ny firenena ka eto moa zahay de mitarika ny sainy maro ary manahitra ihany a fa ny fisehon-javatra sahala am'izao a dia manohitohina ny sotoavina zay efa mipetraka eo amin'ny firenena satria tolona lavitrezaka tokoa na tongavana am'izany hoe liberté de la presse eto madagasikara izay ka mbola misy ihany moa ny fanontaninana ny de
tinika mety fanaovana gamba ny rehefa avy eo fa ho vakiko le fanambarana ny fanitsinitsiany moa amin'ny fitranganjavatra maro samihafa teto amin'ny firenena. Antananarivo ray jolay enamifolo sy roa arivo fanambarana manoloana ny tsy fandriam-pahalemana iainan'ny firenena nasongadin'ny tranga mahatsiravina ny seho tany amin'ny distrika ny Beroa ny raika amin'ny roapolo jona enina amby folo sy roa arivo sy tao Mahamasina Antananarivo ny enina amby roapolo jona enina amby folo sy roa arivo a ka namoizana ain'olona maro sy nandratra marobe hafako dia manao izao fanambarana izao a ny antoko monima. Ny filoha nasionaly sy ny mpikambana rehetra manerana ny nosy dia maneho ny fiaraha-miory amin'ireo fianakaviana na moiavana noho ny herisetra tsy ailazaina ary tsy azo leferina ihany koa. Mankahery azy ireo ary mirary koa fahasalamana feno ho an'ireo izay naratra. Ny monima dia manameloka tanteraka ny famonoan'olona tsy manatsiny toy izao na inona na inona antony ary na iza na iza nanao sy nampanao izany. Mba ahatsapana fa misy tokoa ny ezaka anangana fanjakana tandalàna eto amin'ny firenena dia zavatra ho no takiny monima amin'ny mpitondra ankehitriny. Voalohany, adidin'ny fanjakana tanteraka ny miantoka ny lany rehetra tamin'ny fandevenana ireo namoiny ainy tany Beroa sy teo Mahamasina. Ankoatr'ireo dia mbola adidin'ny fanjakana ihany koa ny miantoka manontolo ny lany amin'ny fitsaboana ireo naratra. Ary farany dia rariny raha mandoa onitra amin'ireo ny ara-pahavoazana rehetra sy ny fianakaviany ny mpitondra noho ny tsy fahalavorary ny fandriam-pahalemana. Faharoa, efa taona maromaro izao no nanjaka teto Madagasikara ny tsy fandriam-pahalemana. Betsaka ireo mpiraitanindrazana tany amin'ny faritra maro no namoiny ainy noho izany. Hatramin'izao anefa dia mbola tsy nisy nahitam-bokatra ny fandraisana andraikitra nambaran'ny fitondrana. Tsy fantatra ary afamaina tsy voasazy ireo nahavita eloka sy fahotana mahafaty. Koa ankehitriny dia tsy azo ekena intsony raha sanatria mbola tsisy toyny teo aloha ny fikarohana sy fanenjehana ireo mpamono sy nampamono olona tany Beroa sy tetsy Mahamasina. Na iza na izy izy ireo ary na inona toerany andraikany ary fahefany eo amin'ny fiarahamonina dia tsy maintsy saziana araky ny voafaritry ny lalàna izy ireo. Amafisin'ny monima fa takiny tany tandalàna ny tsy fisian'ny tsy maty manota ary ilainy izany mba hisian'ny filaminana sy fitoniana eto amin'ny firenentsika. Ny filoha nasionaly monja roidefo zavatsy mivalo.